Izay ananako nefa tsisy olona akory eto. It's like going to the gym but there's no equipment. Hoe tonga fotsiny ireo ohatra hoe mankany amin'ny salle de sport ianao nefa tsisy fitaovana akory any afaka ampiasainao na dia iray aza. You cannot benefit through that. Tsisy n'inon'inona tombony ho anao izany na ny kely akory aza. And that's why Paul says it's very important to have gatherings like this. Dia izay mampatonga an'i Paoly miteny hoe tena manan-danja be ny fivoriana tahaka an'izao. He says then our gifts is wrapping on each other. Dia izay mampatonga an'i Paoly niteny hoe ny fanomezam-pahasoavantsika tsirairay avy dia mifandranitra. And maybe we can do like a very quick exercise regarding that. Dia afaka manao exercice moramora tsika momba an'izany. Maybe you can stand up and maybe greet somebody you haven't greeted this morning and just ask him how he is and maybe give him a hug, just like one minute. Hanao fampiharana kely tsika ao anatin'ny iray minitra, manatona ny olona izay tsy mbola narabainao androany maraina, arabao izy, raiso izy ny tanany raha ilainao ny manao câlin anazy, tsy mampaninona mihitsy izany. Because we are family. Satria ankohonana iray ihany isika. And we are bind by the love of Jesus. Dia voafatotry ny fitiavan'i Jesosy tsika. Yeah, so Mbola tsara salama, like Hery Mbola tsara, Mbola tsara, Hery comes from Nosy Be, so Hery you need to greet him Mbola tsara. Hery zao avy any Nosy Be dia rehefa miarahaba anazy ianao dia mbola tsara ny fomba fiarahabana misakalava. And Hery you have to say salama tompoko, not Mbola tsara. Oh, thank you, thank you, thank you. Misaotra betsika. It's good to have family. Tena tsara izany hoe manana ankohonana izany. We don't always have to be the same to be family. Tsy hoe mila mitovy foana akory tsika izay vao hoe ankohonana. We can just accept that we all the children of God and the body of Christ. Fa mila manaiky fotsiny tsika hoe zanak'Andriamanitra sy tenan'i Kristy daholo. Today we going to read from Matthew 25. Androany tsika dia hamaky ao amin'ny Matio toko fahadimy amby roapolo. And my title for this morning is Use it or lose it. Ny lohahevitro amin'ity maraina ity dia hoe na ampiasainao ilay izy na very ilay zavatra. So you if you have something you have to use it or you're going to lose it. Satria rehefa manana zavatra ianao dia na ilay izy ampiasainao na very ilay izy avy eo. Let's go to Matthew 25, we start from verse 1. Dia vakintsika ao amin'ny Matio toko voalo- toko fahadimy amby roapolo ny andininy voalohany. I'm going to start to read from verses 1. At that time, the kingdom of heaven will, will be like ten virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom. Ary amin'izany ny fanjakan'ny lanitra dia ho tahaka ny virjiny folo, izay nitondra ny fan, fanalany ka nivoaka hiantsena ny mpampakatra. So remember, Mila tadidinao a. it's ten Christians. Hoe kristianina folo eto no resahana. Verses 2, Five of them were foolish and five were wise. Ny dimy amin'ny tamin'ireo dia adala ary ny dimy kosa hendry. The foolish ones took their lamps but did not take any oil with them. Ny adala dia nandray ny fanalany nefa tsy nanisy solika tsy nitondra solika fitaiza. The wise, however, took oil in jars along with their lamps. Ary ny hendry kosa nitondra solika nitondra solika tao anatin'ny fitondrany sy ny fanalany. The bridegroom was a long time in the, in, in the coming, and they all become very drowsy and fell asleep. Ary raha naharitra ela ny mpampakatra, dia samy rendremana avy izy rehetra ka dia natory. At midnight the cry rang out, Here's the bridegroom, come out, meet him. Ary nony mamatonalina, dia nisy antso hoe, Indro ny mpampakatra, Then all, mivoaha dia hitsena azy. then all the virgins woke up and trimmed their lamps. Ary nitsangana ireo virjiny rehetra, ka samy nanamboatra ny fanalany. The foolish one once said to the wise, Give us some of your oil, our lamps are going out. Dia hoy ny dia hoy ny adala tamin'ny hendry, Mba omeo kely amin'ny solikareo izahay, fa efa ho faty ny fanalanay. No, they replied, there may not be enough for both of us. You instead go to those who sell oil and buy some for yourself. Fa ny hendry namaly ka nanao hoe, Sao tsy ampy ho anay sy ho anareo, fa mandehana mankany amin'ny mpivarotra ianareo ka mividàna ho anareo. But while they were on their way to buy the oil, the bridegroom arrived. The virgins who were ready went in with him to the wedding banquet, and the door was shut. Fa raha mbola lasa nividy izy, dia tonga ny mpampakatra, ary izay efa niomana dia niara-niditra taminy tao amin'ny fampakaram-bady, Ary dia narindrina ny varavarana. Later the others came, Sir, sir, they said, open the door for us. Ary rehefa afaka izany, dia tonga kosa ireo virjiny teo, ireo virjiny teo ka nanao hoe, Tompoko, tompoko, vohay izahay. But he replied, I tell you the truth, I don't know you. Fa izy namaly hoe, Lazaiko aminareo tokoa, fa tsy fantatro ianareo. Therefore keep watch, because you do not know the day or the hour. Koa amin'izany, miambena ianareo, fa tsy fantatrareo ny andro sy ny ora. That's why my title is Use it or lose it. Izay mampatonga ny lohahevitra izay tiako hoentina androany hoe na ilay izy ampiasainao na ilay izy very. Now let's start to analyze this scripture. Andao aho hodinihantsika izany tenin'Andriamanitra izany. Let's look at the virgins. Who are the, the, the virgins? Andao jerentsika hoe iza aloha ilay virjiny. It's us, Christians. Isika, kristianina. Who's the bridegroom? Iza no mpampakatra? It's Jesus. Jesosy. What is the lamps represents? Inona ny dikan'ilay hoe fanala? It's the word of God, it's the truth. Ilay tenin'Andriamanitra. What does the oil represent? Inona ny dikan'ilay menaka? It's what we receive from God and our spiritual condition. Ny zavatra raisintsika avy amin'Andriamanitra sy ny toe-panahintsika. And also our way of preparation. Sy ny fomba fanomanantsika zavatra. That's the oil. Izay ilay solika. So let's talk about some some things regarding like the virgins. Andao tsika hiresaka momba ny virjiny. We all have different circumstances. Isika rehetra samy manana ny toe-java-misy eo amin'ny fiainany. Opportunities. Samy manana ny fahafahany. Talents. Samy manana ny talentany. It and abilities. Sy ny fahaiza-manao. And they differ from each other. Samy hafa daholo ny an'ny tsirairay avy. That is what the virgins that what I want to talk about the, the virgins. Izay ah le dikan'ilay hoe virjiny, rehefa miresaka momba an'ilay virjiny aho. And again it's us. Dia mbola isika ihany izany. Let's talk about um, number two, which is the bridegroom Jesus. Dia hiresaka indray tsika momba an'ilay faharoa dia ny mpampakatra dia Jesosy. So now to focus in this, this, this parable about Jesus. Dia ny mifantoka amin'izay hoe fanoharana momba an'i Jesosy izay ah. I want us to read Philippians 1 verses 21. Dia tiako vakintsika amin'ny Filipiana voalohany toko faha 21. So now look at the focus. Jereo tsara ilay fifantohana eto. So Paul says here in Philippians 1 verses 21, For me to live is Christ, and to die is gain. Izao no lazaina ao amin'ny Filipiana voalohany toko faha 21, Fa Kristy no antony havelomako, ary ny fahafatesana no azahoako tombony. So in this story about the lamps and about the virgins. Eto amin'ilay tantara momba an'ilay hoe jiro sy ilay virjiny. We should understand what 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 Jesus is trying to to say through this parable. Dia mila azontsika tsara hoe inona no tian'i inona no tian'i Jesosy holazaina mahakasika an'ilay fanoharana. If you live for yourself. Raha ohatra hoe jerenao izao, raha ohatra hoe miaina ho an'ny tenanao ianao. You might not see all the signs. Dia mety tsy ho hitanao daholo ny signe rehetra. But if you are day by day say today it's your day Lord. Fa raha ohatra hoe ianao isan'andro isan'andro miteny amin'Andriamanitra hoe Tompo ô, andronao ity. What can I do for you today Lord? Inona kay ny zavatra azoko atao anao androany Tompo? And we learn that even when Jesus taught us to pray. Dia nampianariny antsika izany tamin'i Jesosy nampianatra antsika nivavaka. What was his first focus? Inona kay ny fifantohany voalohany? Our heavenly Father. Respect. Hoy Jesosy hoe, fanajana aloha no teneniny voalohany hoe, Rainay izay any an-danitra ô. Hallowed be by name. Thy Omena name. voninahitra anie ny anaranao. Your kingdom come. Fanjakanao ho tonga. Your will be done. Sitraponao atao. May your name be exalted in heaven and on earth. Aoka anie ny anaranao hasandratra ety ambonin'ny tany sy any an-danitra. And then. Dia avy eo. Give me my daily bread. Hoy Jesosy hoe, Omeo anà ny hanina sahaza ho anà androany. But sometimes we change this. Fa indraindray ovaintsika ilay izy. Our focus is on ourselves. Ny fifantohantsika dia lasa amin'ny tenantsika. Give me this and give me that and give me that, ah ah ah, yeah, sorry Lord, and may your name be glorified. Ah, omeo anà aloha ity, dia omeo anà koa izao, dia omeo anà izao. Hay, azafady Andriamanitra, aoka anie ny anaranao no homem-boninahitra amin'ny alalan'izany. We know we should seek God's kingdom. Fantatsika tsara hoe mila mikatsaka ny fanjakan'Andriamanitra isika. And his righteousness. Sy ny fahamarinany. But we keep on looking for things we want. Fa nefa mbola mahafinaritra antsika dia mitady ny zavatra ilaintsika foana. And church, I say again, Ry fiangonana, tiako tenenina indray. the 10 virgins was all 10 Christians. Le virjiny anaky folo dia kristianina daholo izy folo. It was not five Christians and five worldly people. Tsy hoe akory hoe kristianina anaky dimy dia kris- olona izao tontolo izao dimy. It was all Christians. Fa kristianina daholo. That's why I say use it or lose it. Zay mampatonga anah miteny hoe na ampiasainao ilay izy na tsy ampiasainao, na very. And it might sound harsh to you. Mety hoe mafy be ho anao ny maheno an'izany. It's not that God wants to threaten you. Tsy hoe akory hoe te hampatahotra anao akory Andriamanitra. It's like a, a papa Ohatry ny ray, ohatry ny hoe misy ray izao telling his daughter, miteny amin'ny zanany vavy. You can study or you cannot study, you choose. Hoe ianao afaka mianatra na ianao tsy mianatra, afaka misafidy. But if you study, you will see the fruit, you will see the results. Fa raha ohatra hoe mianatra ianao dia ho hitanao ny vokatra, ho hitanao ny résultat. Your, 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 your sacrifices will be rewarded. Ny zavatra rehetra ni-sacrifier-nao dia ho hisy valiny avokoa. And if you don't study, you will also be rewarded. Fa raha ohatra koa hoe tsy mianatra ianao dia hahazo ny valim-pitia mifanaraka amin'izay. But it's not going to be good. Fa tsy ho tsara akory ilay izy avy eo. So if your oil runs out, out, Jesus says, it's not going to be good. Raha ohatra niteny Jesosy hoe raha ohatra hoe tsisy solika intsony any aminao dia tsy hahafinaritra anao ny fiantraikan'izay avy eo. So let's continue to read. Tohizantsika ihany ny famakiana. We go to Colossians 2 verses 6. Kolosiana toko faharoa ny andininy fahenina. Sorry. Colossians 2 verses 6. Kolosiana toko faharoa ny andininy fahenina. So then, just as you received Christ Jesus as your Lord, Koa tahaka ny nandraisanareo an'i Kristy Jesosy ho Tompo, continue to live in him, rooted and built up in him, strengthened in your faith as you were taught and overflowing with thankfulness. Dia mandehana ao aminy araka izany, ka manaraka tsara ny sy miorina mafy ao amin'ny ary tafatoetra amin'ny finoana, toy ny efa nampianarina anareo koa, ka mazotoa mitomboa amin'izany, amin'ny fisaorana. So everybody receives this. Ny olona rehetra mandray an'ilay izy. And I think maybe lots of you have heard this story. Mety hoe betsaka aminareo no efa naheno an'ity tantara ity. My daughter when she was still small. Ny zanako vavy tamin'izy mbola kely. And I want to show you a picture because I've got a picture here in my Bible. Tiako hampiseho anao ilay sary satria manana ny sarin'ny zanako aho amin'ity ao anaty baiboliko. So this was my daughter. Ity ny zanako vavy. This one. So maybe some of you knew her when she was very small. I know Harry knew her when she was very small. Harry, you know my, Rousseau when she was very small. Hery izao mahafantatra anazy sy nahita anazy tamin'izy mbola kely. And when we come to the market here in Analakely, Rehefa tonga aty amin'ny tsena aty Analakely izay a. There's lots of people. Dia be olona be. And she's very afraid of all these people. Dia izy a matahotra satria tsy zatra an'ilay olona be dia be izy a dia matahotra amin'ilay olona be dia be. When she takes my hand. Dia raisiny ny tanako. Ah, she feels happy. Dia faly izy avy eo. Even if we walk in the street, she will grab me at the back. Dia raha ohatra indray aho hoe mandeha eny amin'ny lalana tery izay aho dia raisiny avy ao amin'ny lamosiko avy ao ny akanjoko. And as long as she holds on to daddy, she's safe. Dia rehefa mitazona an'i dada izy dia mbola ao tsara ny sécurité-ny. Doesn't matter how many people, doesn't matter where we go. Tsy maninona na firy na firy olona n'aiza n'aiza alehanay. I want to use that example again as we read Colossians 2 verses 6. Ao ampiasaiko izay ohatra izay amin'ny famakiana ny Kolosiana toko faharoa ny andininy fahenina. So now we all receive everlasting life because we we were bapt we were baptized even in that. Dia izao izao tsika mandray ny fiainana mandrakizay satria tsika ary natao batisa ho amin'izany. So when he says you receive Christ Jesus as your Lord. Dia hoy Izy hoe koa tahaka ny nandraisanareo an'i Kristy Jesosy ho Tomponareo. But now he's saying. Fa izao Izy miteny. Could continue to live in him. Hoy Izy hoe mandehana ao Aminy araka izany koa. Rooted and built up in him. Ka manana ka mamaka tsara sy miorina mafy ao Aminy. Strengthened in that faith. Tafatoetra ao amin'ny finoana nampaherezina ao anatin'izany finoana izany. That's a choice. Safidy izany. She could not hold on to me. Mety hoe afaka tsy nitazona ahy izy. She could have left me. Afaka navelany fotsiny aho. She can get lost. Mety hoe very izy. She could get injured. Mety hoe nisy, mety naratra izy. She can be harmed. Mety hoe nisy nandratra anazy. Her life can be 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 worsened in every aspect if she if she didn't grab on, if she Mety didn't hoe hold on. mety hoe mety ratsiratsy kokoa ny fiainany raha ohatra tsy nihazona anahy izy. You understand church, it's a choice. Azonao tsara ve ilay izy ry fiangonana satria safidy ilay izy. Let's go to Colossians 3. Ndao tsika ao amin'ny Kolosiana toko fahatelo. Verses 23 to 25. Ny andininy fahatelo amby roapolo ka hatramin'ny andininy fahadimy amby roapolo. Now today I want to speak into everybody's life including me. Te hiteny aho androany ho an'ny fiainan'ny tsirairay avy sy ho ahy koa. As we sang last Monday, Yes my heart Lord, and yesterday in my brother's church, Yes my heart Lord, Ta- speak what is true. Tahaka ny niraintsika tamin'ny latsinainy heriny, tamin'ny heriny androany sy tany amin'ilay fiangonan'ny rahalahy izay ne- nandehananay omaly, hoe tia ny foko Tompo a, teneno fahamarinana. And you are never too old to realize this and start to change. Dia tsy hoe hoe efa antitra loatra ianao a, na hoe efa tara loatra vao afaka atsapa an'ity zavatra ity. Now listen to what God is saying from through the scripture. Henoy tsara ny zavatra tenenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny. Whatever you do, N'inon'inona ataonareo, work at it with all your heart, dia ataovy amin'ny fo, at working for the Lord, tahaka ny ho an'ny Tompo, not for men, fa tsy ho an'ny olona. since you know that you will receive an inheritance Satria fantatrareo fa ny Tompo no handraisanareo val- ho va- lova ho valiny, from the Lord as a reward. fa manompo an'i Kristy Tompo ianareo. It is the Lord Christ you serving. Kristy Tompo no tomponareo. Anyone who does wrong will be repaid for his wrong, Fa izay manao ny tsy marina dia handray araka ny tsy fahamarinana nataony. and there is no favoritism. Ary tsy misy fizahan-tavan'olona. So can I just share my heart regarding the scripture? Afaka mizara ny ato am-poko ve aho momba ny tenin'Andriamanitra? Because we many times do things to impress. Satria indraindray tsika manao zavatra mba hampatonga ny olona hoe ho gaga. We do something sometimes to gain. Mba manao zavatra tsika indraindray ahazahoantsika zavatra. And maybe some person in your life has blessed you a lot. Mety hoe misy olona teo amin'ny fiainanao a tena nitahy be anao. Giving you good things. Manome anao zavatra tsara. And now you favor that person because you know maybe you can still get something. Dia ianao a ma- midokadoka an'ilay olona satria fantatrao tsara hoe raha manao an'izany ianao dia mbola hahazo zavatra hafa. Remember, Tadidio tsara. whatever you do, N'inon'inona zavatra ataonao, do it as for God and not for people. dia ataovy ho an'Andriamanitra ilay izy fa tsy ataonao ohatry ny hoe ho an'ny olona. Now, how do you think you can deceive God? Ahoana kay ny eritreretanao hoe ianao afaka mitaka an'Andriamanitra? Saying, minded, you know you are not doing it for the right reasons. Ino- i- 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 f- Andriamanitra hiteny anao hoe Michael ianao a manao an'ilay izy a fantatrao tsara fa tsy marina ny zavatra manosika anao hanao an'izany. It's better not to even do it. Tsaratsara kokoa raha tsy manao n'inon'inona mihitsy. It's better to go back to your room Tsaratsara kokoa hoe lasa ianao miverina ao amin'ny efitra ao. and say, Lord, I don't, I want to stop doing this Dia miteny amin'Andriamanitra hoe Andriamanitra aho tiako hajanona ny fanaovako zavatra ohatr'izany. because I'm, no, I'm, I'm not doing it for the right reasons. Satria fantatro hoe tsy manao an'ilay izy aho amin'ny ah, zavatra manosika anahy amin'ny fahamarinana. Remember the five brides, the five virgins Dia le le vehivavy dimy virjiny anankidimy was foolish adala. and five virgins was wise. Dia ny virjiny anankidimy a hendry. The wise thing to do in this story Ny zavatra hendry hendry indrindra tokony atao amin'ity tantara ity. to say, God, here I'm going. Hoe Andriamanitra aho tia tonga. And again, I want to achieve what I want to achieve. Tiako ho tratrarina izay zavatra tiako tratrarina. I want to gain. Tiako ho azo a. I'm doing it for myself. Ho ataoko an'ny tenako ilay izy. It's better to stop being foolish, Tsaratsara kokoa no mijanona amin'ny fahadalana. saying, God, I'm going to stop with it. Hoe ajanoko ilay izy Andriamanitra manomboka izao. I'll rather just go back to my room Ny tena tsaratsara kokoa raha miverina any amin'ny efitranoko. and repent of this action Dia mibebaka amin'ny zavatra tsy nety nataoko. and ask you to change my heart, Lord. Dia mangataka aminao aho mba hanovanao ny foko Tompo. And can I just give a small testimony today? Afaka manome fijoroana vavolombelona fohy aho ve androany? Yesterday, when we was in that church, the second one, Omaly izay aho tany amin'ny fiangonana iray tany Mahitsy. it's very good and bold to say you must worship God in the good and bad times. Dia moramora kely aho ny miteny hoe mila miankohoka amin'Andriamanitra ianao amin'ny fotoana tsara sy amin'ny fotoana ratsy. And in South Africa, I'm like a carpenter. Any Afrika Atsimo a dia ohatran'ireny hoe mpandrafitra ireny, mpandrafitra hazo. To assist my family. Mba hahafahako a mamatsy ny ankohonako. Because I don't like to ask people for money. Satria za tsy tia mangata-bola any aman'olona. I don't like asking people for anything. Za tsy tia mangataka n'inon'inona any aman'olona izany. If God puts in their heart to give me, I will receive. Raha ohatra hoe apetrak'Andriamanitra ao am-pon'ilay olona ilay izy dia raisiko. But I'm not asking. Fa za tsy mangataka. I'm working. Za miasa. So yesterday we were at the market. Saturday we were at the market to sell our wooden products. Dia tamin'ny sabotsy teo aho tany Afrika Atsimo aho nivarotra an'ilay produit amboariny ry zareo tany Afrika Atsimo ry zareo rehefa misy tsena. And it went very well. Tena nahafinaritra be ilay izy satria So be I dia be was ny zavatra. I was worshiping God. Tena niankohoka tamin'Andriamanitra aho hoe nety be ny tsena. And yesterday, Omaly a. for the first time ever, Voalohany hatramin'izay nanombohanay tsena. Our sales was zero. Dia tena hoe tsy nalafo na dia iray aza. And then Satan came to me. Dia Satana tonga taty amiko. In the car. Tao anaty tomobilina. Because we were praying. Satria izahay mivavaka. I told my daughter who was selling our products, Don't worry Rushay, the sales will come. Dia niteny tamin'ny zanany vavy izy hoe, Aza matahotra ianao ry Rushay a, fa ho avy ny mpividy. Even my faith was strong, it's going to, something is going to happen. Na finoako ary natanjaka hoe misy zavatra hitranga mihitsy. We prayed, we speak life. Nivavaka izahay dia nanonona fiainana. We needed the sales. Dia satria ilainay ilay varotra. And when the day end. Rehefa tapitra ny tontolo andro. Ohatra. Tsisy ninin, aotra. And then Satan came to me again. Dia tonga taty aminà indray Satana dia niresaka. So now Meindert, you are teaching about contentness. Dia ry Meindert ianao izao miteny hoe mampianatra momba ny resaka fahononam-po. You had food, you have clothes, so now, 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 so what's your heart now? Ianao izao vao nampianatra mihitsy omaly hoe vao maraina an'iny hoe rehefa manana sakafo sy tafiana ianao dia mila faly. Ahoana amin'izay ary izao? And I did this. Dia izao no nataoko. Hoy izy hoe, Andriamanitra ô, mikohaka aminao aho, amin'ny tsara sy amin'ny ratsy. Na dia hoe noana aza aho, dia mbola hanohy hikohaka aminao ihany aho. Dia tamin'ny omaly maraina, tamin'ilay fanompoana voalohany nataonay. Dia rehefa mifoha maraina tena narary be ny tendako. My throat was sore, I was feeling very weak even this morning. Tena narary be ny tendako aho na dia izao maraina izao ara mbola marary ny tendako. And when we connected with the church on Zoom. Dia rehefa niresaka tamin'ny fiangonana tamin'ny Zoom izay. Almost everybody on Zoom said they are ill as well. Dia ilay olona rehetra tao amin'ilay Zoom koa niteny hoe izay koa ary mba marary. And we prayed for everybody. Dia nivavaka ho an'ny olona rehetra izay. And what happened? Mba fantatrao inona ny tranga? Ohatra. Tsisy n'inon'inona. And again Satan said to me. Dia avy eo indray Satana niteny tamiko. You, you, you serve a God of healing. Ianao manompo Andriamanitry ny fanasitranana. By the stripe Jesus says he, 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 you, you will be healed. Any amin'ny Isaia toko fahatelo amby dimampolo Jesosy miteny hoe, Ary noho ny amin'ny dian-kapoka taminy no nanasitranana anareo. And I can say, Satan. Dia hoy Jesosy indray hoe, Satana. Get behind me. Anevohako ianao. Why? Because when I am weak, he is strong. Satria maninona? Satria rehefa malemy aho dia izy matanjaka. I'm only sharing this testimony, church. Zaraiko izany fijoroana vavolombelona izany ny fiangonana. Because I want to tell you, all of us will be attacked as lot, as many times as you think. Dia teneniko anao izany satria isika rehetra dia ho atakena Na betsaka mety tsy eritreretinao akory aza. You must be very afraid if you're not attacked ever. Mila matahotra ianao raha ohatra hoe mbola tsisy ni-attaquer mihitsy. Because when you know the enemy see, ah, leave this guy because he's not doing anything for the kingdom. Dia satria amin'izay fotoana izay ny fahavalo hiteny aminao hoe, sa avelao any rangahy io fa olona tsy manao n'inon'inona ho an'ny fanjakan'Andriamanitra io koa. And that's why Jesus said, in this world you will have trouble. Izay mampatonga an'i Jesosy miteny any amin'i Jaona any hoe, eto amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana. But make peace with it. Fa mila manam-piadanana ianao ny amin'izany. Why? Because we are in a war. Satria maninona? Satria ao anatin'ny tanin'ady isika. We are in a war. Miady isika. And our war is not people. Ny fiadiantsika akory tsy hoe hiady aman'olona. It's the evil forces. Fa hiady amin'ny fanahy ratsy. And the forces of this earth. Ary ny fanahin'izao tontolo izao, ny herin'izao tontolo izao. If you are a friend of God. Raha ohatra ianao naman'Andriamanitra. You're the enemy of this world. Dia ianao fahavalon'izao tontolo izao. But. Fa. We can do all things because Christ is with us. Isika afaka manao ny zavatra rehetra satria Kristy miaraka amintsika. We just need to hold his hand. Mila mihazona ny tanany fotsiny isika. He will go through anything. Isika afaka mandeha na amin'inona na amin'inona ny toe-javatra misy antsika. That's why he says in Psalm 23, even in front of your enemies, he will set the table. Izay mampatonga anazy miteny any amin'ny Salamo toko fahatelo amby roapolo hoe na dia eo anoloan'ny fahavalonao ary a hanamboarany latabatra mihitsy. So we rejoice in the war. Dia mila mifaly tsika ao anatin'ny ady. Because the good news, at the end, we already won. Satria ny zavatra mahafinaritra any amin'ny farany dia hoe efa iray isika. And we are more than conquerors. Dia efa mpandresy tsika sady manoatra noho ny mpandresy. Okay, let's focus now on the third one, the lamps. Dia hifantoka amin'ilay fahatelo tsika, dia ny jiro. Let's go to Psalm 119, verses 105. Ah, andeha any amin'ny Salamo toko faha-119 tsika. 105. Ny andininy faha-105. Salamo toko faha-119 a, ny andininy faha-105. Psalm 119, verses 105. Salamo toko faha-119 a, ny andininy faha-105. Your word is a lamp to my feet Fanilo ny tongotro sy fahazavan'ny lalako ny and a teninao. light for my path. Sy fanilo ny tongotro sy fahazavan'ny lalako ny teninao. As my brother said this morning, the word Ary tahaka ny rahalahiko izay niteny tamin'ny maraina hoe ny teny is your only one you follow. Dia le tenin'Andriamanitra ihany a ny tokony ho arahanao foana. You don't follow man. Tsy manaraka olona zany mihitsy ianao. You don't follow anybody. Tsy manaraka nizaniza mihitsy ianao. You can listen what they say Afaka henonao ny zavatra teneniny because God has put them on your life as a teacher. Satria napetrak'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao izy ireny a ho tahaka ny mpampianatra. But as he said, you go home Fa araka ny tenenin'ny pasteur Jota hoe rehefa mody any an-trano ianao and you meditate not on the teaching, on the word. You meditate on the word. Fa tsy hoe noho ny fampianarana ny eritreretinao a sy saintsaininao a fa ny teny a tenin'Andriamanitra ny saintsaininao. And then the Spirit becomes your teacher. Dia amin'izay fotoana izay a Fanahy Masina no tonga mpampianatra ho anao. And what he teaches you is the truth. Fa satria izy tsy ampianatra anao zavatra lainga izany fa fahamarinana foana no ampianariny anao. Amen. Amen. Now let's go. I just want to say something about the lamps again. It gives what we need. Ny fahazavana dia manome ny zavatra ilaintsika. The word brings us the wisdom and the knowledge we need. Ny tenin'Andriamanitra dia manome antsika ny fahendrena sy ny fahatakarana izay ilaintsika. And it gives us wisdom for what's to come. Dia manome antsika fahendrena koa ary izy amin'ny zavatra mety ho avy. Church, and today I want to encourage you, but also warn you. Ry fiangonana, te hampahery anao androany sady te hampitandrina anao. His word says there will come many false teachers, false prophets. Amin'ny tenin'Andriamanitra miteny hoe be dia be ny mpaminany sandoka sy ny mpampianatra sandoka ho avy. Even false Christs Na dia Kristy sandoka koa raha ho avy in the end times. any amin'ny farandro. And maybe one day we can have a good teaching about end times, but many people were deceived already. Dia mety indray andro sika afaka ampianatra momba ny hoe fampianarana momba ny farandro zany a fa rehefa tena jerena ilay izy dia efa be dia be ny olona voafitaka sahady. And remember the parable? Tadidio tsara ilay fanoharana. They had the lamps, Hoe nanana ny fanilo, nanana ny fanalany tsirairay avy. they had the oil, Nisy nanana ny solika. And they were waiting Fa niandry. Because they didn't know when he's coming. Satria tsy fantatra ry zareo hoe rahoviana marina izy no avy. But when they heard he's coming, Fa rehefa henony ry zareo ho avy izy, they were excited because they were ready. Dia nietanetana izy satria efa vonona. You be ready Ianao a mila vonona. If he comes tomorrow Raha ohatra hoe tonga izy rapitso. Or next week Na hoe amin'ny herinandro ambony. Or not even before you die. Na mety hoe mbola tsy maty akory ary ianao dia efa tonga izy. You don't need to worry about it. Satria tsy mila manahy amin'izany ianao. Let's go to Matthew 24. 24. Ndao tsika jerentsika ao Matio toko faha-24. Because Matthew 24 is where Jesus actually tells his disciples, "Be alert of this." Dia ao amin'ny Matio toko faha-24 Jesosy dia miresaka amin'ny mpianatra hoe tokony hitandrina nareo amin'ny zavatra ohatr'izao. He says in verses 4, Zao no lazainy ao amin'ny andininy fahaefatra. "Watch out, Jesosy namaly ka nanao hoe mitandrema. Watch out, Mitandrema. That no one deceives you." Fandrao hisy hamitaka anareo. In verses 5, "For many will come in my name, claiming I am the Christ, and will deceive many." Fa maro no avy amin'ny anarako hanao hoe izaho ny Kristy ka maro no voafitany. And church, again, I tell you, this is Christians. Ry fiangonana. Averiko tenenina aminao indray hoe kristianina ange no resahana eto e. That will be deceived. Le kristianina no voafitaka. One lady came to me one day. Nisy vehivavy anankiray izay nanantona anah indray andro. Saying to me, Jesus is coming last year 22 September. Ah, hozy izy hoe Jesosy ho avy tamin'ny tamin'ny herintaona hozy izy amin'ny 22 septembre tamin'ny herintaona. I said, Oh, that's interesting. How do you know that? Dia hoy izy taminazy, Ah, ma- mahatalanjona be anazy izany fa ahoana ny fahafantaranao an'izany? She watched hours and hours and hours of hours of videos and was looking at COVID, looking at everything. Dia nijery video lava be hono izy an, nijery video tena lava be nandritra ny adiny tsy haiko hoe adiny firy, dia mijery momba ny covid sy ny toe-java-misy manerana an'izao tontolo izao. She went to the Jewish calendar. Dia lasa indray izy nijery ny calendrier an'ny Jiosy. Looking at many things. Dia nijery zavatra be dia be. And I said to her, It's very interesting. Dia hoy izaho hoe, Ah, mahatalanjona an'ahy izany. I tell her, He's not coming 22 September last year. Dia hoy izaho tamin'azy hoe, Tsy ho avy izy amin'ny 22 décembre tamin'ny herintaona. She said to me, How do you know? Dia hoy izy indray izy tamiko hoe, Fa ahoana indray no ahafantaranao an'izany? I said, I don't know. Dia hoy izy hoe, Tsy fantatro. But he's not coming 22 Fa September. fantatro fotsiny hoe tsy ho avy amin'ny 22 décembre za, 22 septembre izany izy. As he didn't came 5 years ago. Ohatran'ny olona izay naminany tamin'ny 5 taona lasa hoe ho avy izy. And even 3 years for that. Dia tao aorianan'izay raha mbola nisy hoe 3 taona lasa koa nisy olona naminany hoe ho avy Jesosy tamin'ny 3 taona lasa fa tsy tonga izy. There was prophets prophesying he's going to come. Be dia be ny mpaminany naminany hoe ho avy izy, ho avy izy, ho avy izy. He says, she said to me, But how can you be sure he's not coming?" Dia za nanontany, hozy izy, hozy izy ilay vehivavy tamiko hoe, ary ianao ry Meindert fa ahoana no ahafantaranao fa tsy ho avy izy? I said to her, Because of a word. Hozy izy aho hoe, noho ny amin'ny teny. Because in Matthew 24, Satria ao Matio toko faha-24. he's referring to the word of Daniel. Dia miresaka momba ny tenin'i Daniela izy. That was the prophet that's going to say what's going to happen. Izay ilay mpaminany izay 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 niteny ny hoe izao avy ny zavatra hitranga. And I read her scriptures, maybe 10. Dia vakiko ny tenin'Andriamanitra mety hoe fimpolo izay. And afterwards she was standing. Dia tao aorianan'izay ilay vehivavy niteny, nitsangana. Saying, Oh, now I'm confused. Hoe izao aho tsy tsy azoko intsony hoe very aho. I say, Stop watching videos. Hoy izy hoe ajanony ny fijerena video tsisy dikany. Stop listening to people. Ajanony ny fenonoana olom-poana. Read Matthew 24. Vakio ny tenin'Andriamanitra ao Matio toko faha-24. And I'm going to read you some scripture this morning. Dia hamaky tenin'Andriamanitra vitsivitsy aminao amin'ity maraina ity. Let's read verses 11, Matthew 24. Dia vakintsika ny andininy faha 11 amin'ny Matio toko faha-24. And many false prophets will appear and deceive many people. Ary hisy mpaminany sandoka maro hitsangana ka hamitaka ny maro. How many prophets has already prophesied that Jesus was supposed to come? Firy izay ny mpaminany naminany hoe efa tokony efa ho tonga efa tamin'ny taon-dasa Jesosy? They were all wrong. Diso daholo izy rehetra. And the ones that's coming will also be wrong. Dia izay mbola ho avy ary mbola ho diso koa. Because Jesus' word is the one that's saying when he's coming. Satria ny tenin'i Jesosy ihany no manambara hoe rahoviana izy no hiverina. And do not worry about when he's coming. Aza manahy izany hoe rehefa rahoviana ka izy no ho avy. As the parable of the virgins. Ohatran'le amin'ny fanoharana momba ny virjiny. Be ready today. Ianao fotsiny mila vonona androany. Make sure you will come today. Ianao a mila anao azonao antoka hoe raha tonga izy androany a dia mety miakatra miaraka aminy ianao. Let's read verses 12. Because of the increase of wickedness, the love of most will grow cold. Verses 13. But he who stands firm to the end will be saved. Ny andininy faha-12 sy faha-13 milaza hoe, Ary noho ny habean'ny tsy fankatoavan-dalàna dia hiangatsiaka ny fitiavan'ny maro, fa izay haharitra hatramin'ny farany ihany no vonjena. So this is a time you don't need discernment. Fotoana izao a ilanao a fahaiza-mamantatra tsara. You need endurance and patience. Mila fahafaharetana sy fa fiaretana ianao amin'ny zavatra ataonao. Because we read in the story, the parable, that they become very tired and they went to sleep. Dia vakintsika tamin'ny vakintsika tamin'ilay tenin'Andriamanitra tao Matio toko faha-25 teo hoe reraka ry zareo a dia lasa izy natory. It means they were waiting for a long time. Zany midika fa efa niandry efa ela loatra ry zareo. Maybe your grandfather thought Jesus was going to come when he was small. Mety hoe ny dadabeanao rehefa nieritreritra hoe tamin'izy mbola kely a dia efa ho avy Jesosy. Even the disciples in Jesus' time thought he's going to come back when they haven't died yet. Dia na dia ny mpianatra ara tamin'ny andron'i Jesosy, tamin'i Jesosy niakatra tany an-danitra dia nieritreritra hoe rehefa mbola tsy to, re, ho ho avy amin'ny fotoan'andro mbola havelomana ery zareo Jesosy. No, not even Jesus knows. Na Jesosy ara tsy mahalala. You know it. Fantatrao izany? So how will a prophet know? Dia ahoana kay ny ahafantarana mpaminany an'izany? How will this lady know? Ahoana ny ahafantaran'ilay vehivavy notantaraiko teo an'izany? And when he didn't come last week, last year, Dia rehefa tsy tonga izy tamin'ny herintaona, I went to her in love. Dia tonga tany aminazy aho am-pitiavana. Saying, Lay down. Hoy izy hoe, Avelao any izany. Just be ready. Fa mila mivonona fotsiny ianao. Just be ready. Mila vonona fotsiny ianao. Amen. Amen. Let's read, continue to read verses 14 and 15. And this gospel of the kingdom will be preached in the whole world as a testimony to all nations, and then the end will come. Ny andininy fahefatra ambin'ny folo milaza hoe, Ary hotorina amin'izao tontolo izao ity filazantsaran'ny fanjakana ity, ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra, dia vao ho tonga ny farany. Now you know, brother, why we need a helicopter? Mba fantatrao ry rahalahy hoe inona amin'izay no ilavantsika helicoptera? Not to impress. Tsy hoe akory hoe mba hizestiavana. Not to show people, ha, Ashvikal Ministries has got a helicopter. Tsy hampiseho an'ny olona hoe, ah, nahazo helicoptera koa ny HVKL Mission. It's to bring this into fulfillment where have we have responsibility. Fa hitondra an'ilay tenin'Andriamanitra ho tanteraka satria andraikitritsika izany. Because he says he will not come if everybody hasn't heard. Satria izy niteny tsy ho avy mihitsy izy raha tsy mbola nandre aloha ny olona rehetra. That's why I know because I go to missionary um, um, uh, gatherings. Izany ny ahafantarako ny ahafantarako an'izany satria mamonjy fivorian'ny misionera. And then they show the windows where people hasn't heard yet. Dia ampiseho any ry zareo amin'ny sary daholo hoe reto avy ny toerana mbola tsy nandre an'i Jesosy izany. So the evangelist is actually helping God to bring this in fulfillment. Dia ny evanjelistra izany dia manampy an'Andriamanitra hitondra an'ilay tenin'Andriamanitra ao amin'ny Matio toko faha-24 ny andininy faha-14 ho tanteraka. Amen. Amen. So that's one of the things I told this lady. He cannot come because he's not going to go against his word. Dia hoy izaho tamin'ilay vehivavy hoe, Tsy mbola ho avy izy satria izy tsy afaka hanohatra ny teniny. So now I want to um, read verses 15. Did I read 15? Not yet. So when you see standing in the holy place the abo abomination that causes des desolation, spoken through the word prophet Daniel, let the reader understand. Koa raha hitanareo mitsangana amin'ny fitoerana masina ny fahavetavetana, fandravana izay nampilazain'i Daniela mpaminany, aoka hisaina izany izay mamaky izany. So if you want to read a bit more about the end times. Raha ohatra ianao te hamaky bebe kokoa momba ny fiafaran'izao tontolo izao amin'ny andro farany. Not because you want to tell people when he's coming. Tsy hoe akory hoe noho ny famakianao an'izany dia hiteny amin'olona ianao rahoviana Jesosy no ho avy. Not to calculate. Hoe lasa ianao haka calculatrice. Just of knowledge. Fa mba hahafantaranao fotsiny. Go and read the book of Daniel. Ndana ianao mamaky ny bokin'i Daniela. Because this is what he's saying. Satria izay ny zavatra tenenin'i Jesosy eto. According to what he's already spoken through Daniel. Hoy izy hoe, Tahaka ny nampilazana an'i Daniela tany aloha. We will reach understanding. Dia izay no mampatonga antsika hahatakatra. I want us to go to Acts 1 verses 6 to 7. Tiako hovakintsika ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko voalohany ny andininy faha-enina sy fahafito. Now this is just before Jesus went went to to God. Ity tenin'Andriamanitra ity dia talohan'i Jesosy niakatra tany an-danitra. Verses 6 in Acts 1. So when they met together, they asked him, Lord, are you at this time coming to restore the kingdom of Israel? Ny andininy fahenina ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko voalohany, Koa, koa izay tafangona teo dia nanontany azy hoe, Tompoko, amin'izao va no hampodianao ny fanjakana ho amin'ny Israely? Now listen to this. Henoy tsara. Verses 7. He said to them, It is not for you to know the times or dates the Father has set by his own authority. Ny andininy fahafito milaza hoe, Fa hoy kosa izy taminy, Tsy ianareo ny hahalala ny andro na ny fotoana izay efa notendren'ny Ray amin'ny fahefany ihany. This is why I told this lady. Izay no mampatonga anah niteny tamin'ilay vehivavy. Just be ready. Hoy izaho hoe, Vonona fotsiny ianao. Don't calculate it. Aza manao calcul be, aza manao kajy be. Why? Fa maninona? Because if we go on holiday. Satria raha ohatra hoe lasa ianao mandeha vacances. And my children were still young. Dia hoe mbola kely ny zanako. They always ask. Manontany foana ry zareo. How long still daddy? Hoe mbola rahoviana ihany ry dada? When are we going to get there, Daddy? Mbola tsy tonga ihany ve tsika? And I'm driving. Dia za misôfera. Say, don't worry. Dia hoy za hoe, ah, aza manahy. Because if I tell them maybe one hour and it's an hour and a half, they will say, ah, but you said one hour. Dia raha ohatra miteny amin'ny zanako hoe afaka adiny iray tsika tonga nefa afaka adiny iray sasany vao tonga any dia hoy izy hoe, ah, ianao niteny teo hoe adiny iray tsika no tonga. It's human. Olombelona izany. So we just need to take a rest and to wait for him. Dia mila maka, mila mitsahatra tsika dia miandry azy. Rest in our hearts. Mila manana fitsaharana tsika ao anatin'ny fontsika. But still work for him. Fa nefa miasa ho an'azy foana. Okay. Psalm 37 verses 3 to 9. Salamo toko faha telo, 37 ny andininy faha telo ka hatramin'ny andininy faha sivy. Give us a little bit of um, sort of guidance. Manome antsika fitarihana kely ilay izy. He says the following, Psalm 37 verses 3 to 9. And it's good to read this regarding the lamps. Salamo toko fahatelo amby 37 ny andininy fahatelo ka hatramin'ny andininy fahasivy dia manome antsika fanazavana bebe kokoa momba an'ilay jiro. Because the lamp is the word that directs us. Satria ny jiro dia teny izay mitondra antsika any amin'ny tokony halehantsika. Now regarding when Jesus is coming. Momba ny hoe fiavian'i Jesosy, ny fiverenan'i Jesosy indray. Rather have this mindset. Rather have this mindset. A mindset. A mindset is the, the us. Ah, Itsika dia manana an'izao fomba fisainana izao. Trust in the Lord and do good. Mila manana an'izao fomba fisainana izao tsika hoe matokia an'i Jehovah ianao ka manaova soa. Dwell in the land and enjoy safe pasture. Dia honina ao amin'ny tany ianao ka ho faly amin'ny fahamarinana. Delight yourself in the Lord. Ary miravoravoa amin'i Jehovah ianao. And he will give you the desires of your heart. Dia homeny anao izay irin'ny fonao. Commit your way to the Lord, trust in him and he will do this. Ankino amin'i Jehovah ny lalanao ary matokia azy, fa ho ataony tanteraka. He will make your righteousness shine like the dawn. Ary hampiseho ny fahamarinanao ho tahaka ny mazava izy, ary ny rariny ho anao ho tahaka ny mitataovovonana. The justice of your cause like the moonday sun, noonday sun. Ary ny fahamarinanao ho tahaka ny mitataovovonana. And now. Ary izao. Be still before the Lord. Miantombena tsara miandry an'i Jehovah. And wait patiently for him. Ianao ka manantenà azy. Do not fret when men succeed in their ways. Aza mba tezitra amin'ny ambinina amin'ny lalany dia amin'izay olona manao ny sain-dratsy. When they carry out their wicked schemes. Rehefa manao ny zavatra ratsy ataony izy. Refrain from anger. Mitsahara amin'ny fahatezerana. And turn from wrath. Ary mafoiza ny fahavinirana. Do not fret, it leads only to evil. Aoka tsy hirehitra amin'ny fahatezeranareo fa ratsy no hiafaran'izany. For evil men will be cut off. Fa ny mpanompo ratsy hofongorina. But those who put their hope in the Lord, in the Lord will inherit the land. Ary izay miandry an'i Jehovah no handova ny tany. Doesn't this give you lots of peace? Tsy manome fiadanana be anao ve izany? Because many times in South Africa, you know, our government is very, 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 I won't say the word. Satria mba fantatrao ah fa ny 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 fanjakana any Afrika Atsimo ah tena hainao le izy, tsy tiako tenenina. I tell them, leave them. Hoy za hoe avelao any zareo. It only influence you. Fa raha ohatra hoe miantraika aminao le izy ah. Leave the wicked people. Avelao any izay olona manao ratsy. Focus on the Lord. Fa mifantoha ianao amin'Andriamanitra. Focus on your own life. Mifantoha ianao amin'ny fiainanao manokana. If you do the things God tells you to do. Fa raha ohatra ianao no manao ny zavatra ampanaovin'Andriamanitra anao. It doesn't matter the results right now. Tsy mampaninona hoe inona ny vokany amin'izao fotoana izao. The good things will come. Fa ny zavatra tsara ho avy. I want to just read the second last scripture for this morning, 1 Thessalonica 5. Tesalonianina voalohany ny andininy fahadimy. Verses 1 to 11. Ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faha-11. Tesalonianina voalohany toko fahadimy ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faha-11. 1 Thessalonica 5 verses 1 to 11. Tesalonianina voalohany toko fahadimy ny andininy voalohany. And I want to read this as a last scripture regarding this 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 this, this um, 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 end times. Dia ity ny tenin'Andriamanitra tiako hovakina momba an'izay fiafaran'izao tontolo izao izay. Now, brothers, about times and dates. Fa ny amin'ny andro sy ny fotoana, ry rahalahy. We do not need to write to you. Dia tsy misy tokony hosoratako aminareo. For you know very well that the day of the Lord will come like a thief in the night. Satria ianareo mahalala marimarina fa ho avy ho toy ny mpangalatra amin'ny alina ny andron'ny Tompo. Verses 3 While people are saying peace and safety, destruction will come on them suddenly. Raha misy olona manao hoe miadana sy mandry fahizay, dia hanjo azy tampoka ny fandringanana. As labor pains on a pregnant woman, and they will not escape. Toy ny fahararian'ny vehivavy raha miteraka, ka tsy ho hisy afa-mandositra mihitsy izy. And hopefully his wife is getting that pains now and the, the child will come soon. Dia mahafinaritra raha hoe ny vadiko a efa mahazo an'izay manaintaina izay izao satria efa ho avy ny zazakelinay. She can can anytime now, from today, anytime. Manomboka androany a mety afaka mitranga izany rehefa avy eo a amin'ny fotoana rehetra. But that's another story. Fa tantara hafa indray izay. But you, brothers, verses 4, are not in the darkness. Fa ianareo ry rahalahy tsy ao amin'ny maizina. And I'm reading this so that you can make peace. Vakiko ilay izy mba hanananao fiadanana. So that this day should not surprise you like a thief. Mba hahatratra anareo, mba tsy hahatratra anareo ho toa tahaka ny mpangalatra izany andro izany. Why? Fa maninona? Because every day. Satria isan'andro a. Like that light is plugged in. Ohatran'ny hoe ilay jiro a izay mitsatoka amin'ny prise. As long as it's plugged in. Raha ohatra hoe mbola mitsatoka eo foana ny prise. It will shine. Dia hazava foana. If you plug it out. Raha ohatra tsoahanao ilay izy. It's like Rochelle leaving my hand. Dia ohatran'ilay zanako vavy a izay mitazona ny tanako. We get disconnected. Dia satria ohatran'ny hoe avela ny tanako a dia lasa misaraka izay. Even as children of God. Na dia isika zanak'Andriamanitra aza. So church. Ry fiangonana. Stay connected. Aoka ianao hifandray foana. Every single day. Amin'ny fotoana rehetra isan'andro. Why? Fa maninona? So that this day when he's coming will not caught you as a thief. Mba hampatonga an'ilay hoe rehefa tonga izy dia tsy ianao indray no tratra ohatry ny mpangalatra. That's why he says in verses 4, so that this day should should surprise you like a thief. Izay no mampatonga anazy miteny ao amin'ny andininy fahefatra hoe mba tsy hahatonga anao ohatry ny hoe tampotampoka be ho anao ohatry ny mpangalatra ny andro fiaviany. You are all sons of a light and sons of a day. Fa ianareo rehetra dia zanaky ny mazava sy zanaky ny andro. We do not belong to the night or to the darkness. Tsy an'ny alina na amin'ny maizina isika. So then, let us not be like others who are asleep. Koa dia aza mba matory toy ny sasany isika. But let us be alert and self-controlled. Fa aoka hiambina sy hahonon-tena. For those who sleep, sleep at night. Fa izay matory dia matory amin'ny alina. And those who get drunk, get drunk by night. Ary izay mamo dia mamo amin'ny alina. But since we belong to the day, let us be self-controlled, putting on faith. Fa satria tena ho amin'ny fitafiana ny finoana. And love as breastplate. Ka hitafy ny finoana sy ny fitiavana ho fiarovan-tratra. And the hope of salvation. Ary ny fanantenan'ny famonjena. As a helmet. Ho fiarovan-doha. For God, God did not appoint us to suffer wrath. Fa Andriamanitra tsy nanendry antsika ho amin'ny fahatezerana. But to receive salvation through our Lord Jesus Fa mba hahazo Christ. famonjena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika. He died for us so that, that wherever we are, whether we are awake or asleep, we may live together with him. Izay maty hamonjy antsika mba hiara-belona aminy isika na na mahatsiaro na matory. Therefore, encourage one another and build each other up, just as the fact that you are doing. Koa mifanana mifananara sy mifampatanjaha tahaka ny ataonareo ihany. So the purpose of this teaching this morning. Ny antom-pisian'ny fampianarana amin'ity maraina ity. Was to exactly achieve that. Dia mba hahatonga anao hahatratra an'izany. So that we can build each other up in love. Mba hampatonga antsika hifanangana ao am-pitiavana. So when somebody sends me a video about end times. Raha ohatra izao hoe misy olona mandefa video aty amiko aho momba ny fiafaran'izao tontolo izao. I delete it immediately. Dia fafako haingakaingana be ilay izy. And I send back a message in love. Dia mandefa hafatra aminazy am-pitiavana aho. Give him the scriptures. Omeo tenin'Andriamanitra izy. He says it's for not for you to worry when he's coming. Voizy izy ny tenin'Andriamanitra hoe tsy problème anao hoe rahoviana izy no ho avy. Make sure you are plugged in. Fa ianao mila azonao antoka tsara hoe mitsatoka amin'ny prise. Your lamp is with you. Ny jironao miaraka aminao eny foana. Which is the word of God. Izay tenin'Andriamanitra. It's full of oil. Izay feno solika fitaiza. Which is the truth from the Holy Spirit. Izay fahamarinana avy amin'ny Fanahy Masina. And it means you are doing the right things. Dia izany no midika fa manao ny zavatra mety ianao. You cannot sit there in the disco. Tsy lasa akory ianao, lasa ianao mandihy any amin'ny disco. Waiting for him because you will not hear him. Azy hoe hiandry anazy any ianao satria tsy henony ianao rehefa tonga any. Amen. Because you don't know when he's coming. Satria tsy fantatrao hoe rahoviana izy no ho avy. And the last scripture for today. Ny tenin'Andriamanitra farany ny androany. Is the fact I want to talk about the oil. Dia ilay momba ny solika fitaiza. It's our righteous lives. Izay ilay fiainantsika manao fahamarinana. Our choices, our way of living. Izay fomba fiainantsika sy vomba ny safidintsika eo amin'ny andavanandro. Our works for Him, our obedience. Ny asantsika sy ny fankatoavantsika Azy. How we react. Hoe ahoatry ny ahoana ny fomba ny réaction antsika eo Aminy. Day by day. Isan'andro isan'andro. And the question I want to ask. Ny fanontaniana tiako apetraka dia izao. In the last scripture. Tenin'Andriamanitra farany hovakina. Are you ready? Vonona ve ianao? Are you ready? Tena vonona? If he should come. Raha ohatra hoe ho avy izy. Are you Holy Spirit driven? Ianao ve tena tarihan'ny Fanahy Masina marina? Let's finish off with Acts 10 verses 38. Vakintsika ao, famaranana azy, vakintsika ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko fahafolo ny andininy fahavalo amby telopolo. Acts 10 verses 38, the last scripture for the Asan'ny morning. Apostoly toko fahafolo andininy fahavalo amby telopolo, izay no tenin'Andriamanitra vakintsika farany androany. I just love, love the scripture. Tena tiako be ity tenin'Andriamanitra ity. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit Izay nosoran'Andriamanitra tamin'ny Fanahy Masina sy ny hery. and power, Sy ny hery. and how he went around doing good and healing Sady nandehandeha nanao soa sy nahasitrana all who were under the power of the devil, izay rehetra azon'ny herin'ny devoly, because God was with him. satria Andriamanitra niaraka taminy. And church, Ry fiangonana, one last realization. misy zavatra anankiray tokony ho ho azonao tsara. The fullness of God was in Jesus, Ny fahafenoan'Andriamanitra dia tao amin'i Jesosy, and the fullness of Jesus is in us. ary ny fahafenoan'i Jesosy dia ao anatintsika. So it means the fullness of God is in us. Izany dia midika hoe fa ny fahafenoan'Andriamanitra izany no ao anatintsika. Are you using it? Ampiasainao ilay izy. Are you doing it for Him? Ataonao ho an'Azy ve ilay izy? Whatever you do for the least, you do for Him. Hoy Izy hoe, Ny zavatra ataonareo amin'ny madinika indrindra dia ataonareo amiko. So church, go Ry fiangonana, mandehana mandeha and just do good dia manaova soa. for everybody. Ho an'ny olona rehetra. Because you are actually investing in your, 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 your um, reward in heaven. Satria ianao dia mandany ny fotoananao sy ny tontolom-piainanao ho an'ny valim-pitia izay any an-danitra. Let's pray. Ndao tsika hivavaka. Our Heavenly Father. Rainay izay any an-danitra. Thank you for this word. Misaotra ny amin'ny teny. Not Meindert or Michael's word. Tsy hoe tenin'i Meindert na tenin'i Michael. Your word. Fa ny teninao. Because we know faith comes by hearing and hearing the word of God. Satria fantatray fa ny finoana dia tonga amin'ny fihenoana dia ny fihenoana ny tenin'Andriamanitra. And your word cut into my heart today. Dia ny teninao aho manapaka ao anatin'ny foko androany. And I want to do something about it. Dia te hanao zavatra momba an'izany. I want to exercise this. Te hampihatra an'izany aho. I want to become fit in this. Te ho en forme aho ny amin'izany. Because I want to be ready when you come, Jesus. Satria te ho vonona rehefa tonga ianao Jesosy. And I'm looking forward to your coming. Satria aho tena miandrandra fatratra ny fiavianao indray. I want to be ready, Lord. Te ho vonona amin'izay fotoana izay Tompo. If I'm not ready now, help me to be ready. Raha ohatra tsy vonona izao aho dia ampio aho ho vonona. In Jesus name. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Misaotra betsaka. Alléluia. Asio tehaka mafy tsara ho an'i Jesosy. Mahazo toerana vetivety a. Hanao fanatitra am-pifaliantsika. Amen a! Wow! Wow sa tsy wow e? Aleloia! Wow tsy mitovy amin'ny amen sy aleloia. Fahatsapana anaty fotsiny hoe tena tsy haiko nareo aloha fa Za aloha tena faly e! Tena faly be aho satria fantatro hoe tonga ara-potoana Andriamanitra maniraka sy mampiasa an'izay tiany hirahana ho an'ny olona izay tiany handre. Izy no tian'Andriamanitra hitory, enao no tian'Andriamanitra handre sy ze manaraka any amin'ny Facebook sy ny YouTube. Atao vitanao izay lakile ny fitondran'Andriamanitra izay. Aza mametraka fanontaniana lavitra be hoe fa maninona no izy, fa maninona koa ianao no eto, izay koa no apetrako an. Maninona koa ianao no eto izao. Hitanao misy zavatra ohatr'izay fa raiso ilay izy. Misy hitanareo an, rehefa manokatra ny fonao ianao, vonona handre an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny instrument anankiray, dia handre an'Andriamanitra ianao. Amen a! Androany zao za tena zavatra be dia be mety tsy ampoizinareo an, fa hatramin'ny seminera tamin'ny latsinainy heriny, tena misy zavatra be dia be nanintsy ny fomba fiatrehako fiainana. Rehefa lasa izy dia hitory aho dia ho tantaraiko aloha mbola tsy androany, ataoko suspense sy an, fa tena raha za ianao mba mandray any an, mba mandraisa fa manjary an, ohatran'ny hoe lany fotoana be izy avy lavitra nirahan'ny Tompo eto, ary lany fotoana be koa za sy ianao raha toa ka tsy handray an, ka tsy hampihatra an'ilay izy. Amen. Zavatra anisan'ny voaraiko teo zao le hoe ohatra hoe misy jeu de mots le izy hoe Read the Bible and be ready, jereo fa misy fototeny mitovy. Ao anatin'ny famakiana Baiboly ny ahafahanao miomana. Dia jereo tsara ilay teny teo, teo izao misy zavatra tena vaovao be ho anà izao ilay teny anisan'ilay farany teo hoe, Ohatry ny fiavin'ny mpangalatra ny andron'ny Tompo. Fa misy teny eo, fa rehefa ao amin'ny mazava ianao hozy izy, dia tsy ohatry ny fiavian'ny mpangalatra ny fiavin'ny Tompo aminao ao amin'ny mazava. Hiatrika semaine bénie tsara tsy haiko ianao aloha tsy haiko ianao aloha fa tena hitanareo an io baiboly io efa novakiana mamaky an'io tsika fa misy fotoana Andriamanitra mametraka fanazavana an'ilay teny eny am-bavan'ny rahalahy firy aloha mifaly Tsangano ny tananao amin'ny anaran'i Jesosy. Firy moa mifaly e? Aleloia! Rahampitso mbola Rahalahy Mendert a, Larobia. Hitanareo ohatran'ireny chirurgien ireny izy avy any Afrique du Sud a. Tonga manao opération eto a. Misy zavatra be dia be mila amboarina ao anatin'ny fiainam-panahinao ao a. Dia ampiasain'Andriamanitra izy a. Misy opération spéciale indray rahampitso. Ohatran'ny hoe androany ohatran'ny hoe opération sofina ohatra, dia raha ho entina fotsiny ny sofinao na dia efa henonao efa mandre io, io rehefa tsikafoninao, hay misy zavatra kay ao. Dia ohatr'izay, misy zavatra tsaboin'Andriamanitra anatin'ilay fotoam-pandalovany amin'izay fampiasan'Andriamanitra azy. Amen a! Indrindra le teny voaray aza angonina fa ampiaro. Avy hatrany dia ampiaro. Dia izay mahatonga le hoe aza manaoza izy Tsy hamerina ilay toriteny aho fa aza manaoza izy, aza matahotra, fantaro ny asain'Andriamanitra ataonao dia ataovy tsara fotsiny ozy izy ilay izy. Amen. Ao anatin'izany ny fitoriana, ny vavaka, ny fifanohanantsika, ny fahafahantsika mijoro sy mifanampy ao anatin'ny fahatanterahan'ny mission izay nampanaovin'ny Tompo antsika eto ambony tany. Amen Aleloia. Manasa ny mpanompon'Andriamanitra ary ny hametraka ny tsodrano sy ny vavaka dia. Misaotra. Let's pray. Antsika hivavaka. May God's peace. Aoka anie ny fiadanan'Andriamanitra. May God's mercy. Sy ny famindrampony. May His grace. Sy ny fahasoavany. His righteousness. Sy ny fahamarinany. His wisdom. Sy ny fahendreny. His discernment. Sy ny fahaiza-mamantatra avy aminy. Be with you. Hiaraka aminao. May He shine His face upon you. Aoka anie Izy hamirapiratra ny tavany eo aminao. And and give you peace. Sy hanome fiadanana ho anao. Go. Mandehana. And make disciples of all. Dia ataovy mpianatra izao tontolo izao. Because God will equip you. Satria Andriamanitra no hampitao anao. And thank you for your word Lord. Misaotra ny amin'ny teninao Tompo. In Philippians 2:13 where you say you will equip us for the job. Ao amin'ny Filipiana toko faharoa ny andininy fahatelo ambin'ny folo miteny anao hoe Ianao no hampitao anay amin'ny asa izay ampanaovinao anay. We just have to say here I am Lord use me. Teny fotsiny izay hoe Ity izay Tompo a ampiasao anao. Here I am Lord send me. Ity izay Tompo a iraho ho anao. In Jesus name. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Veloma, tahin'ny Tompo. Misaotra betsaka tompoko a. Tena voatahy foana izay a. Dia mino izay fa ho herinandro feno fahasoavana ho antsika mianakavy ity herinandro ity a. Tahin'i Jesosy indrindra. Amen. Zarao ny fahasoavana ary a. Fa ny fahasoavan'Andriamanitra no maha toy izao ahy.